Misy fitenenan'izay hoe ny fahadisoana tsy misy mahalehibe foana an! Ohatran'ny hoe lasa miteny foana hoe izao no tsy mety na izao no mety an! Fa ilana tsiny amin'ny fahatarana. Mety efa niainga maraina ihany izahay saingy voafetry ny lalana sy ny toerana dia izao vao tonga ihany. Tonga soamatsara ary misaotra an'Andriamanitra fa nahatratra faharavana soamatsara. Rava ny fivoriana tonga izay. Dia tsy mety izay. Matoa misy ny fialantsiny ety aloha tsy dia tena ohatr'izay loatra no tokony hatao. Fa tsy azo atao koa ny mody fanina hoe miditra tara ianao. Tsy maha grand pasteur izany na pasteur kely. Fa rehefa tsy mety dia tsy mety. Tsisy titre izany. Fa ilana tsiny tompoko lahy, ilana fondro tompoko vavy. Efa mifona tamin'ny Tompo ihany teny an-dalana fa nenareo sisa no tsy vita. Amen! Ah, zavatra efa tsisy anampiana intsony ny zavatra nozarain'ny pasteur. Izay zavatra teny am-bavany dia efa ho antsika mianakavy. Za ary mbola nahazo sombintsombiny teo. Ndao tsika hiteha-tanana mafy be ho an'ny Tompo. Amen! Ary esorina ny Tompo koa ilay fampianarana farany teo. Izy no Andriamanitry ny farany a! Hein? Hifanena any amin'ny farany ianao, hozy izy Joba izay, dia izy nijoro any amin'ny farany eo amin'ny fiainana. Tsy izay lalovana androany akory no midika hoe hatreo ny fiafarana, fa mandroso tsara antsika miaraka amin'ny Tompo. Isaorana an'Andriamanitra lehibe a, ny dia tany Fianarantsoa sy ny fahombiazana tany a. Aleloia. Tena velona Jesosy, velona Jesosy a. Zay ny azo lazaina fa misaotra antsika tsirairay avy koa natoky tamin'ny fitondrana amam-bavaka. Inoako fa Andriamanitra izay efa nanomboka asa tsara teo amin'ny fiainantsika dia Izy ny hanosana tanteraka an'izany hatramin'ny farany. Tena tsapa fa rehefa tena mahitsy sady marina ny zavatra toriana dia mamoa ny ady fanahin'ny olona ilay izy ary manokatra ihany koa ny vision an'ny olona hahalala sy hiombona ary tena hifankahita amin'Andriamanitra marina. Mino aho fa ny zavatra tsara indrindra ao ambadiky ny fijoroana sy ny fanompoana izay nomanin'ilay Mpanome sady mahatoky ny mpamaly fitia amin'izay matoky mitady Azy, izay mazoto mitady Azy, omeny antsika tsirairay avy tandrifin'izay fo sy lohalika niforitra izay. Mankasitraka tompoko. Amen. Androany maraina ihany koa tetanina mafy be tsika ho an'ny Tompo hatrany a. Tonga avy any Ambodibonara Pasteur Junias itsy ary ny tsisy antsika tetanina mafy be ho an'ny Tompo. Alléluia. Hazakazaka ny tany any anaty tany fa dia tena mitombo tsy mitsahatra ny isan'ny olona manara-dia an'i Jesosy sy mihaino ny filazantsara. Sa tsy izany Pasteur? Zany mihitsy ilay izy. Isaorana ny Tompo an, ny amin'ny zavatra rehetra. Ary zay koa ny lela mita iraka tany Fianarantsoa koa efa tafaverina soamantsara eto an. Ambohipiorina zany eto androany maraina. Amen! Fankahita ny tia sy ny manina. Ary indrindra indrindra moa fanatrehan'Andriamanitra. Hitsangantsika, hisaotra ny Tompo amin'ny fontsika manontolo. Mankasitraka Raiko. Na tamin'izay mpanomponao nijanona teto an, ny zoma sy ny sabotsy an, ny fampiasanao azy an. Ny fametranao ny teny teny am-bavany, ny famangianao ny ny fony tsirairay avy izay nanatanteraka ny fanompoana teto, sy ny olona tsirairay avy izay nahatoky tonga nanatrika ny fanatrehanao nandritra an'ireo fotoana ireo. Voninahitra ho Anao Andriamanitra. Andriamanitra tsy mba tsy marina Ianao ka nadino ny asa tsara rehetra Tompo. Na ho an'izay namita iraka tany Fianarantsoa, na tany Ambodibonara, tany amin'ireo toerana maro samihafa izay nahatanterahanay ny fihazakazahana nombana ho anay dia tsapanay fa niaraka taminay foana Ianao. Mikohaka eo an-tongotrao izay Tompo. Misaotra amin'ireo karazany zavatra be dia be maro loko ampahitanao anay. Tsy vokatry ny hosotray izany na ny fahendrenay na ny fahefana ao anatinay fa vokatry ny fijoroanao izany sy ny fanotronanao sy ny fahefana avy aminao. Mampitoetra anay mandrakariva Ianao tsy hanatahotra satria rehefa tafatoetra ny fahatokiana ny amin'izay zavatra nambaranao fa misy ao anatinay miatrika ny fahasarotana rehetra atrehina eo amin'ny fiainana dia mahatsiaro izay ny endriky ny fahalehibiazanao tsy azo ferana manoloana an'izay matapidalakalehanay hoe mahefa ny zavatra rehetra tokoa ianao. Misaotra Tompo satria mahomby izay manana anao, mahery izay manana anao, mijoro izay manana anao, voavela heloka izay manana anao a, mahazo antoka ny lanitra izay satria ao aminao. Omem-boninahitra mandrakizay Tompo ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hay, ndao ary tsika hanao fanatitra ho an'ny Tompo eo am-pipetrahana alohan'ny hiravana dia hametraka ny tsodrano rehefa avy eo. Hanao fanatitra vetivety isika voninahitry ny Tompo a. An? Ny fanatitra voalohany a, fanatitra mahazatra antsika isa-maraina satria tonga soa eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra isika, dia ny faharoa satria iarahaba ny mamy tsika, iza ilay faharoa azafady? Ty, ty? Aha, ilay fotsifotsy ny faharoa an. Dia manasa ny izy mivady mba hiakatra eto miaraka amin'ny fahasoavana sy ny beau couple évangélique. Dia manasa antsika hitsangana satria hiarahaba an'izy ireo tsika sady eo am-panaovana fanatitra na dia efa zokinjokiny ihany hono aho nefa mitana be a! Amen a! Tena tonga dia tsy hita mihitsy hoe raha zao zao manome tombotombony a, raha zao ataontsika hoe za mantsy 16 ans dia Ataontsika eo amin'ny 35 ans eo zany izy an, zao. Aleloia. Vazivazy moa zany fa tena ho marina amintsika rehetra ary ho marina amin'izy mivady an. Ny tenenin'ny Salamo hoe ny fatan'ny rano ozy izy an, hody indray an, tahaka ny voromahery an. Firy ny faly aloha an fa Tonga dia faly fotsiny zany. Firy ny faly? Zay fotsiny ary e. Tsisy antony vao faly. Ny antony fifaliana satria eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsika indrindra tonga soa ato an-trano ny ray aman-drenintsika ary lahady moa dia fotoana anankiray ahatsiarovana ny fisian'ny reny. Amen. Mety ao amin'ny tokantrano io an, ho antsika eo amin'ny fiainantsika sy eo amin'ny fiainam-panompoantsika, ary izany no andraisana fitenenana indray amin'ity maraina ity, mitondra ny teny fiarahabana avy amin'ny zanaka rehetra ny asa fanompoana manontolo an. Miarahaba tompoko nahatratra soa indray ny Fête des Mères 2022, izay renay sy tsapanay fa fahasoavan'Andriamanitra nanatanteraka an'izany an. Ny tombon'andro nomen'ny Tompo anao, anareo manokana, mahatanteraka an'izao fahafahantsika mifampiarahaba izao a. Voalohan-teny izany dia miarahaba, satria fotoana anankiray tsaroana ao anatin'ny taona ankalazana toy izao ny fisian'ny Reny, izay Andriamanitra no manendry eo amin'izany toerana izany. Andriamanitra no mametraka tahaka anatin'ny asa fanompoana hoe ireto no ray aman-dreny mitaiza an'ireto be loha be dia be manatrika eto amin'ny fivoriana masina eto. Aleloia! Tena tsy mora mitaiza antsika ireo. Tena jereo anie ianao io, tsy mora mitaiza anao io. Fa mora ilay izy rehefa fanendrena. Dia faharoa, misaotra betsaka amin'ny faharetana, amin'ny vavaka, amin'ny fitiavana, amin'ny fampaherezana, indrindra indrindra amin'ny fanitsiana. Ato ato an-trano mantsy tsika manana mpanindrona principal, Pasteur Jean Rodolphe, fa ny mpanindrona adjoint akaikiny eo a dia mama. Asiana tehaka mafy tsara ho an'ny Tompo. Ao ambadiky ny tsindrona mantsy a miditra kokoa ao ny fanafody. Dia renao mihitsy ny hoe Ny fanahinao mihitsy no vangian'ilay teny apetrak'Andriamanitra eny am-bavan'ny mpanompony. Fahatelo, manararaotra an'ity fotoana ity ihany koa izahay miteny hoe tianay be ianao sy nareo. Maminay sy ato am-ponay nareo an! Tsy andrinay mihitsy ity fotoana androany maraina ity hoe tsy afaka nifampiarahaba tamin'ny semaine teo noho ny amin'ny asan'ny Tompo izay isaorana Azy kanefa noho ny amin'ny fandaminana dia ndrentsika mianakavy vory eto. Ary fahefatra dia napetraky ny Tompo ho zanakareo izay. Dia ny azonay tenenina dia hoe tezao izay tompoko. Tezao hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, hitsio hatrany araka izay teny apetrak'Andriamanitra any am-bavanareo. Izay kosa dia hanompo an'Andriamanitra, hanaraka an'i Jesosy ao anatin'izao fanompoana izay nanendrena iarahantsika izao. Fa point manaraka dia misy ny tsodrano avy amin'ny isan-tokantrano sy ny isan-tany ary ny isam-batan'olona. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy a. Fifaliam-po sy tahaka ny fety toy izao dia Fanehoanay ny fiarahabana sy ny fahatratraranao an'izao fotoana izao dia ao aorianan'ny valin'izay moa dia hivavaka ho anareo izay. Eny tompoko. Mankasitraka antsika fa tsisy fotoana very zany mihitsy eo amin'ny fiainana fa na sendra lasa aza dia samborinareo foana. Zay le atao hoe mitady hirika hanehoana nareo ny halehiben'ny fitiavana ao am-ponareo. Ny fahatongavana sy ny firariantsoa zava-dehibe mihitsy izany eo amin'ny fiainana, hoe misy mahatsiaro ianao. Fa tsy hoe tonga fotsiny koa nareo nareo fa mbola hoe maneho an'izay mari-pitiavana izay ary mari-drefim-pahatsiarovana amin'ny alalan'ny fanomezana dia tsy kely akory izany eo aminay mianakavy kely sy ny ankohonana fa voarainay soamantsara. Andriamanitry ny fiadanana hanonitra ireo tanana mitsotra rehetra sy nahafoy ary izay manana hetaheta hanatanteraka koa tonga manotrona eto nefa tsy afaka nanao an'izany dia ankasitrahana mitovy ihany koa satria ny fony lehibe mihoatra lavitra noho ny zavatra rehetra. Dia mankasitraka tompokolahy e! Mankadela tompokovavy fa tena mpitiavana be no andraisana mianakavy ny fitiavana avy aminareo. Vonona mandrakariva ny hijoro amin'ny tenim-pahamarinana, ny hilaza sy hizara amintsika ireo tena zava-miafina rehetra ao am-pon'Andriamanitra ny amin'ny Fiangonana sy ny fandrosoantsika hiomana ho Fiangonana tsisy pentimpentina na fiketronana hampakarin'i Jesosy ho any Aminy. Dia mino aho fa ny vavakitsika koa dia zava-dehibe ny amin'ny fandrosoana ny amin'ny fandrosoanay sy ny fitehirizana anay hahatanteraka izany planin'Andriamanitra sy programa izany ho aminareo rehetra ny fiadanana. Misaotra tompoko. Ndao tsika hivavaka ary ahinjiro ny tananao dia izay apetraky ny izay apetrakao anatin'ny fonao an ho azy ireo dia tonontsika miaraka indray amin'ity anio ity. Ray ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Misaotra ny amin'ny fotoana androany sy ny fahatongavan'ny mpanomponao a sy ny zanakao tonga soamatsara eto amin'ny fivoriana afahanay mifampivavaka, mivavaka ho an'i mama, mivavaka ho an'izy mivady a, mivavaka ho an'ireto ray aman-dreny napetraka ao anatin'ny asa fanompoana ireto a, ho ajoronao a, ho tehirizinao a, ho asandratrao a, ho ampiasainao a. Misaotra ny amin'ny halehiben'ny fitiavanao ao anatin'izy ireo. Misaotra fa any amin'ny miafina dia tsy maty jiro izy ireo miahy anay ao anatin'ny fiainam-panompoana. Mankasitraka Tompo ô ny amin'ny fampiasanao azy ireo. Azany no angatahanay mbola ho ampiasanao azy mihoatra. Hitarihanao azy any amin'ny voninahitra mavesatra kokoa noho izay efa hitany hatreto. Ampahitanao fitia azy satria zanakao izy ireo. Tena manararaotra an'izao fotoam-piombonana izao izay mivavaka Tompo ô, ho tahinao mihoatra ny tokantranon'ny zanakao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Tsarovy amin'ny fahasalamana Tompo ô, amin'ny hery sy tanjaka, amin'ireo karazana fahasoavana ameno izay banga hita maso, fidiranao an-tsehatra amin'ny fampahitana fitia, ny fampandresenao amin'ny lafiny rehetra. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy a. Raiso ary ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Tompo a. Hitaha anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hameno anareo fiadanana. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny fotoanantsika manaraka rahampitso maraina, fotoanan'ny sekoly tokantrano mpanambinantsoa. Amen. Tongava fa feno voninahitra ny fotoana noho ny amin'ny teny izay apetrany am-bavan'ny mpanompony. Ny zoma hariva tena fotoana spécial ihany koa no atrehintsika satria hizara kely zavatra anankiray izay napetrak'Andriamanitra tato am-poko mikasika momba ny fifandraisan'ny fiainam-panahy amin'ny fifankahitana amin'i Jesosy rehefa hiverina Izy. Tena ireo fahamarinana sy zava-miafina rehetra ifandraisany amin'ny Testamenta Taloha sy nanomanan'ny Tompo an'izany mandra-piveriny no zaraiko amin'ny zoma hariva. Dia ny communion aorianan'izay koa moa sabotsy maraina mazava ho azy toy ny zoma hariva ihany fa miditra lalindalina kokoa amin'ny fanondroana ny firaisana sy fiombonana amin'Andriamanitra hatrany. Ny fandraisan'ny fiombonana amin'ny fisokafan'ny maso hifankahita amin'ny mpampakatra. Dia za mino an fa hanomana tsara tsika. Tsy hoe miandry ny fotoana zoma vao miomana fa mialohan'ny fotoana dia efa mila miomana. Ho tahin'ny Tompo tsika rehetra. Zarao ary ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra matosoa. Fahasoavan'Andriamanitra matosoa anareo.